am'izao moa zany dia misy an'ity andro raisam-pirenena ho fiarovana ny tanalahy ty dia izay dia miara-metana amin'izany Madagasikara satria araky ny rahantsika malala fa atsika dia anisan'ny manana arena voajanahary arisan'izany ny tanalahy izay tsy fahita fa-tsy eto Madagasikara ary misy amin'izy ireo zany no tafiditra ao anatin'io atovana ny fifanaran'ny raisam-pirenena io ho an'ny karazana caméléonidé zany dia misy 5 izy ireo no tafiditra anaty tovana ka ny iray anatin'ny tovana voalohany ary ny 20 kosa dia ao anatin'ny tovana faharoa. Manina moa misy hoe tovana voalohany sy tovana faharoa. Ny tovana voalohany zany dia amin'ny ankapobeny tsy azo atao ny varotra fa misy fepetra kosa ny afahana mitateraka an'izany. Ho an'ny tovana faharoa kosa dia azo atao ny varotra fa miaraka amin'ny fepetra mifanaraka amin'izany, zany hoe misy fepetra maromaro toy ny hoe ny fahafantarana ny antotanisa mahakasika an'ireo biby ireo. Dia ny misy moa zany ny ireo manampahaizana manokana mikasika izay izay mamokana izay atotam-pahalalana sy atotanisa izay dia avy amin'ny alalan'izay fahalalana izay sy ny fahafantarana ny le biby no ahafahana manao ny varotra na tsia mikasika an'ireny biby ireny izay mihoatra amin'izany moa ny tanalahy. Ho an'ny tanalahy manokana zany dia araka ilay voalazako teo misy atotanisa mahakasika azy fa misy koa nefa ireo tanalahy izay amin'izao fotoan'izao tsy azo atao ny manozona azy na dia tafiditra anaty tovana faharoa azy izy satria noho ny tsy fahampiany izay fahalalana fototra ara-tsiantifika izay zany dia tsy azo atao ny mivarotra azy. Maromaro moa izy ireo fa izay zany hoe mety misy ny azo atao ary misy kosa nefa ny tsy azo atao ny varotra anazy. Ary ny varotra izy ireny koa zany dia misy fepetra mifanaraka an'izay izay ny ministera misahana ny tontolo iainana sy ny fandrosoana ny vainjafy no mametraka ny fepetra rehetra mifanaraka amin'ny lalàna izay mifely sitesy eto Madagasikara ny ahafahana mitrandraka ara-dalàna izany karazan-javamanahaka izany.